Nantenaintsika haharitra tokoa ny fiarahana tamin'i Nary, saingy indrisy. Tampoka be ny fandehanany. Misaotra an'ilay Ray tsika nanome antsika an'i Nary. Nitondra fifaliana, nizara fitiavana. Na dia fohy ihany ary izany manoloana ny fikasana, ny vinavina izay mbola saika niarahana taminy. Misaotra koa ireo havana, namana, mpiara-miasa, mpankafy, nanampy sy nitondra am-bavaka an'i Nary sy ny fianakaviany nandritra ny fitsaboana azy. Misaotra ihany koa ny personnel rehetra tao amin'ny CHU Andotapenaka izay nandray an-tanana ny fikarakarana ny fitsaboana an'i Nary ary tena nanao ny ainy tsy ho zavatra tokoa hatramin'ny farany. Misaotra anareo nanotrona, nitondra ny teny fankaherezana sady mbola naneho ny fihetsika maha Malagasy antsika. Misaotra anareo mpankafy aman'aliny maro niara-niory sy nankahery ny fianakaviana sy nitarika izay tamin'ny alalan'ny hafatra marobe. Mila mifankahery tsika satria samy akaiky ny fon'i Nary avokoa tsika. Banga ny tarika ankehitriny satria lasa tokoa ilay andry niankinana. Na teo amin'ny lafiny famoronana na teo amin'ny lafiny fitantanana ny tarika izay mihitsy. Mila fotoana kely izay hisaonana an'i Nary. Mba hahafahanay rehefa tonga ny fotoana hifampizara aminareo ny lalana vaovao hitondrantsika ny tarika araka ny efa nampitain'i Nary izany, araka ny foto-kevitra efa nijoroan'ny tarika hatramin'izay. Tsy miala amin'izay tsika. Lasinary fa ny fitiavana, ny kanto, ny mozika napetrany ho antsika ary enga anie ho fanilo hialoha ny ho avintsika rehetrarehetra tsirairay izay izay mbola tiantsika amin'ilay Ray. Mirary fety feno fifaliana. Hanjakan'ny firaisankina ary ho lavitry ny fahoriana ho antsika rehetra rehetra. Aza adino ny fanarahana ny fepetra rehetra rehetra ara-pahasalamana isan-karazany ho an'ny ho antsika tsirairay sy ho an'ny manodidina antsika. Pao-tsatroka no ataontsika anary fa kopa-tanana kosa no ifanaovantsika mandra-pihaona. Tsy ho adinonay.